ity folo andro ity dia anaraka ny folo andro mibavaka natokana ho an'ny vehivavy isika isaorantsika ny radio antsy filazantsara tsiranana izay mampita mivantana antsika tsirairay avy izany. Androany dia andinika aloha hevitra iray antso feno fitiavana isika. Ny alohan'izany anefa dia ilaontsika hiaraka hivavaka. Renay izay ny an-danitro miteza ny fanahinao masina hiaraka aminay ary omeo anay izany mba fa ny matakatra amin'ity no ambary mitenena Jehovah ho famiany izay mpanomponao. Tononona ny vavaka ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Amin'izao tontolo iainantsika ankehitriny izao dia miaina ao anatin'ny tontolo izay mifehy saina isika. Dia lasa variana amin'ireo tolotra maro samihafa izay mahatonga antsika tsy hanana fifandraisana amin'ny Kristy. Mitoko sy andiny fototra izay atolotra ho antsika androany dia ao amin'ny Salamo 5:7 manao hoe fa izy no Andriamantsika ary olona fiandriny sy ondry tandremana isika. Ary ny Hebreo 5:5 tapany voalohany izay manao hoe anio raha iain'ny feony ianareo dia aza manamafy ny fonareo. Araka nefa nolazaiko teo fa miaina ao anatin'ny tontolo izay misintona ny saintsika ho amin'ny filanana izao tontolo izao isika ankehitriny. Dia matetika rehefa reraka ny fitadiavana ny filan'ny nofo isika dia tsy manana fotoana intsony hifandraisana amin'ny Kristy. Raha ny vehivavy no jerena sy diniana matetika dia variana amin'ireo rentirenty, lamody, ireo haingo isan-karazany ka tena mahafohy fotoana tokoa mba hitadiavana izany etsy sy eroa entina amezana fahafaham-po ny vatana, amezana fahafaham-po ilay filana amin'ny olombelona. Izany rehetrarehetra izany anefany dia mampiena ny fifandraisantsika ao amin'ny Kristy. Ireo sakafo tsara, décoration dia na tsy te hividy aza antsika indraindray fa nolay endriny izay mahafinaritra dia ino no misintona antsika ka lasa mividy dia mihina antsika satria mieritreritra hoe ao anatin'izany sakafo tsara haingo izany no ahitantsika ny fahasambarana. Izao nefa no voalazan'i Kristy. John natoko 15:15 tapany voalohany manao hoe izao ny voaloboka ianareo ny sampana izay miray amiko ary izao aminy dia amoa be izy. Izany hoe rehefa malala ireo zavatra rehetra mandalo eto amin'ity tontolo misy antsika ity dia mety hitarika tsy fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ary maro ny zavatra simba amin'izany. Misy ary ny olona sasany araka voalazan'ny mpanoratra dia mihevitra hoe efa manao ny asan'Andriamanitra kanefa tsy mahatsapa fahafaham-po dia lasa mimonimmonina izy. Ary eo ihany koa ny fanakianana eo amin'ny asan'Andriamanitra. Inona ary no ataontsika mba ahafahantsika maheno ilay antso feno fitiavana avy amin'Andriamanitra? Ny vahaolana voalohany dia mila miray amin'ny Kristy tsika, mila tafaray amin'ny Kristy tsika. Izany hoe araka ny voalazan'i John 5:15 teo dia milaza fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona raha misaraka amin'ny Kristy. Ny olona anankiray raha ny tena marina rehefa manao ny asan'Andriamanitra dia tokony mahatsapa fahafaham-po izy, mahatsapa fifaliana izy. Kanefa mampalahelo ihany koa dia maro ireo olona izay manao ny asan'Andriamanitra tsy mahatsapa an'izany satria manao ny asan'Andriamanitra araka izay itiavany azy izy, manao ny asan'Andriamanitra araka ilay malaise azy izy. Ka rehefa avy eo rehefa tsy araka izay nefa ny zava-mitranga dia tsy mahatsapa fahombiazana, tsy mahatsapa fifaliana izy noho ireo rehetrarehetra ireo. Dia lasa mitady fahafaham-po any amin'izao tontolo izao, ilay fiasan'izao tontolo izao amin'izay nampidirina anaovana ny asan'Andriamanitra. Driava manala voalazan'i John 1:2-5 dia milaza hoe fa ny zavatra rehetra eto amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary reka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'iray fa avy amin'izao tontolo izao. Na oviana eto amin'ity tany misy antsika ity dia tsy ahitantsika fifaliana satria filany izao tontolo izao tsy avy amin'iray. Izay no mahatonga ny olona miteny hoe
mitovy ihany ny teo aloha sy ny vaovao satria ny baiboly efa milaza antsika an'izany raha ny amin'izao tontolo izao no jerentsika fa tsy ilay asa eo amin'Andriamanitra. Ny Petera voalohany toko 5:9 koa dia milaza hoe mahonoana tena miambelo fa ny devoly fahavalonareo mandehandeha tahaka ny liona merina mitady izay arapany. Izay no mahatonga ny olombelona tamin'izao tontolo izao mitady ny afa-po ny vatany fô fa tsy mba mitady izay afa-po azy eo amin'Andriamanitra ka tsy mahita zava-baovao fiarahana amin'Andriamanitra. Izay ny tapany voalohany, vaholana voalohany dia ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Ahoana nefa mampitombotsika izany fifandraisana izany? Ahoana no ahafahantsika mifandray tanteraka amin'Andriamanitra? Vaholana faharoa dia izao, antso ny fanahy mitondra fitoniana sy fanavaozana. Rehefa te hifandray amin'Andriamanitra ianao dia mila mihato. Izany hoe mijanona mihitsy maka paozy. Dia ao anatin'ny fiatoana tsy vitany hoe miato dia matory na zao ny zavatra ataoko fa mila mametraka fitoniana ihany koa. Ary ao anatin'izany fitoniana izany no ahelinao ny feon'Andriamanitra. Dia tadidio araka ny voalazan'ny boky Ellen White fa ireo retsim-pandrena tao amin'ny atodoha izay mifandray amin'ireo taova rehetra amin'ny vatana no fitaovana ampiasain'Andriamanitra hifandraisana amin'olombelona sy asany eo amin'ny fiainana. Izany hoe ry ava-manala ireo fitaovana retsim-pandray aminao dia nataon'Andriamanitra hifandraisana aminao izany. Fa tsy hifandraisana amin'izao rehaka izao tontolo izao izay mahatonga antsika tsy hifandray amin'Andriamanitra. Mankana fotoana miato apetrao ny fifantohana mba handrenesana ny feon'Andriamanitra. Ny vaholana fahatelo azy mba ahafahantsika mandray ilay antsom-pitiavana dia izao ny feon'i Kristy na ny miaina ny feon'i Kristy. Rehefa miato dia mila tony isika ary anatin'ny fitoniana no andrenesantsika izany feon'i Kristy izany. Izany anefa rehefa malala tsy midika hoe niany na maraina afaka maraina fô fa isan'andro ary mila fahazara. Arakaraka ny fahazaranao no ahafahanao mahafantatra hoe izany ilay feo, izany ilay feon'Andriamanitra izay mibitsika amiko isan'andro isan'andro. Tsy vitan'izany ihany izy io avy eo fa na ny toetratsika aza dia voamboatra n'ilay fanahy izay henontsika isan'andro. Dia izao ny voalaza ny ato ihany koa ao amin'ny Jaona 4:17 fiadanana no avelako anareo, fiadanana no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomezan'izao tontolo izao no fanomezako anareo. Izay no tian'Andriamanitra hiainantsika eto amin'ity tany ity, mba hanantsika izany fiadanana izany. Ary izay no tena tiany na dia mbola eto an-tany izy antsika dia efa hiaina sahady izany fiadanana omen'i Jesosy antsika izany. Inona efa tokony ataontsika? Mila miray amin'Andriamanitra antsika. Mila manokana fotoana miato ary manana fitoniana. Dia izao ihany koa no zavatra izay mahatsara ity fitoniana ity rehefa anao zavatra ny olona anankiray miato tony dia ao anatin'ny fitoniana dia misokatra io atodohantsika io. Rehefa misokatra izy ny atodoha dia afaka mitahiry amin'izay ilay fitaovana ahatonga antsika hitadidy ireo zavatra rehetra izay hianarantsika. Dia fanirian'i Jesosy izany mba ho azontsika onona ireo lesona rehetra izay horaisintsika, izay raisintsika amin'ny alalan'ny fotoana manokana izay natongantsika ho azy. Eto amin'ny famaranana dia milaza izy hoe ny tontolo misy antsika dia miaratsatra izany ramanala. Feno rotoroto isan'andro kanefa Jesosy dia vonona ny anome fitoniana antsika. Ny fitoniana dia misy litera maromaro izy ireo dia ndao raisintsika isaky ny litera. Voalohany ny F. Ny F amin'ny alalan'ilay fitoniana dia fanomezana avy amin'ny fanahy masina io fitoniana io. Koa angatao izy mba hanampy anao mba hananana izany fitoniana izany. Ny I dia hiantehery Jesosy aboray amin'ny alalan'ny vavaka ireo ahiahy
izay manavesatra no isan'andro. Ny teny dia toky ho anao Andriamanitra fa afaka mifehy no avinao izy ary mahafantatra izay mahasoanao rehetra eo amin'ny fiainanao satria efa nanoatra ny zanany tokana izy dia mbola vona ameny tsara indrindra manao ny amin'izany fitoniana izany dia milaza ihany koa fa omeo fialan-tsasatra ny vatanao ny sainao rehefa trotraka. Ny enina dia natao anao ny fotoana feno fahanginana mba ahafahanao mifandray amin'ilay raintsika izay mianatra sy ahafahanao miaino ny feony. Ny dia hialao ireo fikoropahana sy fahaterana rehefa manatanteraka zavatra iray fa hianao ny mianatra ampatoniana ireo zavatra izay kasainao. Ny dia averomberenao am-po isan'andro ireo teny fikasana sy ireo teny fampanantenana izay voasoratra ao anatin'ny baiboly mba handraisanao hery isaky ny fotoana miady sarotra ianao. Ny enina dia ny fanaovanao fisefona lalina na hoe respiration profonde, izany hoe misento mandray rivotra atsika dia ajanona kely dia avoaka moramora amin'ny vava. Izany dia ampalaizy anao rehefa fotoana ny rotoroto na rehefa tesitra na mampalahelo na atezerana ihany koa. Ary ny farany dia apetrao eo am-pototry ny azy fijalian'i Jesosy ireo entana mavesatra izay tsapanao eo amin'ny fiainanao isan'andro. Amin'ity androany ity dia manome lesona antsika Jesosy fa te hifandray aminao izy ary ny antso-pitiavana farany amin'ny tena aminao dia mivoalazany Isaia 40:24 manao hoe aza matahotra ianao fa mombanao aho. Aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitra mampahery anao sady mamonjy anao eny mitantana anao amin'ny tanan-kavanany fahamarinako aho. Ho tanteraka amintsika ny izay rehetra voalaza teo iny ka andraisantsika lesona aza dino fa Andriamanitra vono ifandray aminao isan'andro. Aza variana amin'izao riaka izao tontolo izao izay mahatonga anao hisaraka aminazy fa raiso ilay antso-pitiavana mba ahafahanao mandray an' Jesosy amin'ny fiainanao fa vono izy ny anome anao ny fiadanana na dia mbola ity ambony tany azy. Amaranantsika azy dia naontsika miaraka Ray masina izay ny an-danitro tsapanay fa tena tianay ianao ary miay anay isan'andro. Vonona ianao ny analanay eto amin'ity tontolo feno fikorotanana ity, tontolo izay mampisaraka anay aminao. Menao anay ny lesona androany fa vonona ianao ny ifandray aminay, menao ireo vahaolana mba ahafahanay manatanteraka izany. Jesosy raha miherinay dia tsy mety tsy ho vitanay fa mangataka ny fanahinao izahay mba ahafahanay manatanteraka izany ary anao fanandramana amin'izany fifandraisanao izany ka tsy hatahotra n'inona zavatra miseho eo amin'ny fiainanay. Tononona ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Nakasitrahana ianao miaino hatramin'ny farany. Raha pitsy dia andreny lohahevitra manao hoe miaino tsara izay iarahantsika amin'ireo namana efa andimy koa dia mirary soa. Raha pitsy indray ny fotoana mankasitraka.